Tompokolahy sy tompokovavy, Malagasy mpiray tanindrazana. Fiandohan'ny taona tahaka izao moa dia anambarana koa fa araka ny fikorisan'ny vidim-piainana dia ampitomboina ny karaman'ny mpiasam-panjakana ka ampitomboina 7,5% izany amin'ity taona ity. Izay mihoatra kely noho ny fikorisan'ny vidim-piainana. Izay no zaka. Ary ny fanantenantsika dia ny fiakaran'ny fahafahan'ny vidy ankapobeny no hiakatra ao aoriana. Mila ezaka goavana ny fampidiram-bolam-panjakana tompokolahy sy tompokovavy. Mety hilaza mantsy ianao hoe fa maninona ny 7% fa ny 5%? Izao nefa no tiako holazaina aminao, amin'ireo vola miditra amin'ny hetra sy amin'ny haba tompoko, 60 isan-jaton'ireo dia mandeha mankany amin'ny karaman'ny mpiasam-panjakana. Ka aiza no anaovantsika fotodrafitrasa? Aiza no anaovantsika fampandehanana ny raharaham-panjakana? Eo andanin'izany dia fotoana koa izao iresahana ny famotsoran-keloka. Izay hisy fiovana kely amin'ity indray mitoraka ity mba hanatsarana ny fandraharahana ny fonja. Hoy ny Andriamatoa Sekretera Jeneralin'ny Fiadidiana ny Repoblika aoriana ny antsipiriany amin'izany. Hofaranako ny teniko tompokolahy sy tompokovavy, Malagasy mpiray tanindrazana. Miara-dia aminareo lalandava ny tena. Mahita, mandre, mihaino. Hoy aho teo hoe ny fanantenanareo fihatsaram-piainana no manavao isan'andro ny herim-poko eo amin'ny adidy sy andraikitra izay iantsorohako. Ny fanantenanareo no hilom-piandohako ka tsy handraraka izany an-tany aho. Olo-mahay ianareo, hiasa ho mari-pandresika sy hahavita be amin'ny atao. Tsy ilaozan'ny soa sy ny mananjara toy ny rano ambodivondrona ka ririnina alofan'ny maitso, fahavaratra vangikavana, lohataona hangatsiatsiaka. Hamboly ianareo havokatra tompokolahy sy tompokovavy. Ny voafafy tsy ho faty maso, ny vary tsy hanakofo. Hiompy ianareo havanona, ho botrabotra ny terak'omby, ny akotrika tsy handamoka, ny ambala tsy ho foana. Ho tahaka ny milimo tantely, mibaby akondro misakelika fary ianareo. Izay rehetra eny aminareo mamy avokoa. Hianavaratra ianareo voky ronono, hiakandrefana voky tantely, hianatsimo hivangongoan'ny soa, hianavaratra hitoeran'ny tsara, samia mitain'Andriamanitra, misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.